Zahay aty amin'ny faritry ny Toliara dia commune maromaro voafaoky ny fitrandraha fasimainty aty avaratry ny Toliara. Commune maromaro zahay eto, commune Kilimaliniky, Benetsy, Kililoaky, Milegnaky, manoloana anareo zao tsy anisiha. Agnatin'izay fitrandraha fasimainty zay. Dia eto zahay maneho aminareo zay rehetra mijery anay eto, maneho aminareo mpitondra fanjakana fa zahay tsy manaiky ny hirosoan'ny fitrandrahana fasimainty na Base Toliara. Ny hitrandrahan'io fasimainty io aty aminay aloha dia efa tsy magnaiky zahay. Maro ny voka-dratsy aterakin'io ary tsy vao izao zahay nahaheno hoe misy an'io fitrandrahana fasimainty io fa misy namana agny amin'ny Fort Dauphin mitrandraka io fa misy voka-dratsy aterakin'io. Matoa zahay mahasahy mijoro eto tsy manaiky an'io fitrandrahana fasimainty io. Misy mandaingandainga agny ho famelezana ny vehivavy, ho famelezana ny lehilahy hoe omena vola kely mba hanohana an'io fasimainty io. Tsy baka aminay Toliara dia atoy izany hevitra izany. Fa zahay na vola ohatrino na vola ohatrino no omenareo anay ka hanimbanareo ny taninay, hanimbanay ny fara aman-dimbinay noho ny hateatenanay, tsy misy izay. Marina fa misy fanjakana tsika, misy agny magnome alala fa zahay atoy ny tena tompon'io tany io. Zahay tena ifotony, ndra ino signature vita na ino signature vita laha tsy zahay tompon-tany magnenky an'io, zay vao azo atao. Mangataka aminareo mpitondra fanjakana zahay mba hijery anay ankaka zahay aty aminy Toliara D aty fa tsy manaiky an'io na hiafara amin'ny faty ara hamonoanay ny ainay ka hiadagnan'ny fara aman-dimbinay, zahay tsy manaiky an'io hatramin'ny farany. Fokontanin'i Benetsy, kaominina Ankilimalinika, distrikan'i Toliara ii. Gn'antony volagnako eto, tsy magnenky raha nataon'i Base amin'ny télé zao zahay, hoe mila fandrosoana hamparoso an'i Base. Non, tsy agny zahay. Zahay tsy magnenky an'i Base tandraky taninay io. Igny ny velomam-ponay aly egny. Ny raha ataon'i Base Toliara, fitaka gn'ataony anay, vonoa ro ataony anay. Rahay ndra la vonoe, tsy afaky hitsoaky rahay, ndra la basy mipoaky, ho didia gny vozonay, rahay tsy hitsoaky na oda. Fa misy mikatroka azy gnao, fe rahay tsy lomay, satria rahay miaro gny hanagnanay. Hanagnanay igny, tany igny, rahay tsy resin'ny rehak'olo hoe drala zao, halefa Base Toliara. Non, tsy milefa Base Toliara, la rahay mbo eto, rahay vonona hiaro taninay igny. Vehivavy mivola agny zao, voankarama tamin'ny 8 mars igny, 20 par olo 10, 20 karaman'olo, rahay zao mahita azy fe rahay manao akory, tsy mana olo manoha anay, fe rahay tsy vita. Hainay io, olo nanao nagnaramagnarama io. Zahay vehivavy Zanajiaky mijoro eto izao. Izahay manamafy ny teninay fa tsy manenky ny hijoroany ny asa Base Toliara izay hatao aminay an Toliara eto. Fa ireny mivola milaza aminareo any mandeha gazety rey, rey sandoky, voavilin'ny Base Toliara. Mpisakolojy rey fa tsy raha mpandeha andriaky fa mpanao rami ka mamitaka anay zahay mpianjiaky. Ka eto zahay fikambanan'ny Zanajiaky, Zahay vehivavy manamafy fa zahay tsy manenky ny horenany ny asa Base Toliara izay hatao eto aminay. Eto Ambohitsabo, Anjanogaja, Besakoa, Anketsaky. Manamafy etoa noho ny filazan'ny sasany mpisandoka anay fa hoe zahay Zanajiaky fa manenky ka mangataky asa. Tsy zahay Zanajiaky mihitsy ro nilaza fa hoe mangatak'asa ka hirosoan'ny asa Base Toliara io fa zahay manohitsy, manohitsy hatrany. Na hiafara amin'ity ainay aza io, manohitsy zahay ka tsy manenky an'io. Zay ty teninay zahay vehivavy Zanajiaky amin'ny 13 fokontany eto Toliara io.